Noama fisin ni vadin ni filoan republiki aramatu mial rajuil nandwani ni fanovan antona efetramburupul siruarivu. Otona ni vaksin si anama fisan ni adi amni li fakuzat. Nekin ni fitsarana avmuma ni lalapanduena nandwani ni fansina natau tam ni fezandara na famaizan makaske ni pandula na zazat siamptona. Simiuva ni sara ni visa, wan fivainyana na etu Madagascar, wan titao na efetambropul siru arivuti, rani fampafatara na vamini ministera ni visa antans ni asatanan. Ankafaliina mpitiavana hatrany tompoko lasa tompoko vavina lorana ny arabo mivapitra retso amin'izao somalina izao tonga soa indray ahatra anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra vehivahy izao no manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany. Entsika anomboana ny fampalalam-baovao araka nefa natsitika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia Noama Fisy ny vadiny filohan'ny repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina androany ny fanaovana ny taona 2024 taonany vaksiny sy anamafisana ny ady amin'ny poliomelita. Fantatra izany tao rin'ny fionan'ny vadiny filohan'ny repoblika tamin'ireo delegasiona avy amin'ny initiative mondiale pour l'éradication de la poliomelita izay notarihany solo tena maharitry ny OMS eto Madagascar. Ireto farany ihany koa izay naneho ny fahafahampony tamin'n'ity fionana androanyity ary nanamafy ny fiara-miasa sy ny fanohanana amin'n'ity sehatry ny fanaovam-baksiny sy ny ady amin'ny polio ity. Fanadiadiana eo amin'ny sariny andoratsandraybe. Ny fanamafisana ny fanaovam-baksiny sy ny ady amin'ny poliomelita no votoatin-dresaka teto amin'ny fionan'ny delegation ny initiative mondiale pour l'éradication de la poliomelita sy Ramatoa Mialy Rajoelina vadiny filohan'ny repoblika sady renim-piany fanaovam-baksiny eto Madagasikara ny maraina teo ity. Tapaka teto fa atao taonany vaksiny ity taona 2024 ity. Teto dia naneho ny fahavononany anoana izay fanaovam-baksiny izay ny vondry ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana na ny OMS. Écoutez, c'est vraiment intéressant. C'est pas la première fois que je m'entretiens avec la première dame qui est la marraine de la vaccination et qui fait beaucoup d'efforts pour que les enfants malagasy soient vaccinés et soient couverts. Et on s'est entretenu sur la collaboration pour la lutte contre la poliomyélite, mais aussi les autres antigènes pour que 2024 soit une année de vaccination pour ne pas laisser quelqu'un de compte. Pour que tous les enfants soient vaccinés et qu'on oublie les épidémies de la polio, de la rougeole et aussi bien d'autres maladies. Donc elle est vraiment bien engagée et on apprécie beaucoup. Et du côté des partenaires, nous sommes aussi engagés à donner notre apport et notre appui technique et financier. Ny vaksiny dia fiarovana feno ho an'ny ankizy amin'ireo karazana aretina samihafa, anohy ny fanentanana sy ampirisika ny ray aman-dreny amin'ny fanaovam-baksiny Ramatoa Mialy Rajoelina izay marraine de la vaccination. Nous sommes ici avec une délégation de l'initiative mondiale pour l'éradication de la poliomyélite qui est menée par un collègue de l'UNICEF qui dirige toute la lutte contre la polio à l'UNICEF. Et nous voulions juste expliquer à Madame, à Son Excellence la Première Dame, la situation actuelle et les encouragements par rapport aux bons résultats déjà acquis. Et surtout, elle nous a beaucoup rassurés sur son engagement personnel que nous apprécions énormément en tant que marraine de la vaccination. Et elle nous a réitéré sa volonté de faire de cette année 2024 l'année de la vaccination, pendant laquelle elle pourra envoyer des messages pour encourager toutes les mamans et tous les papas aussi à faire vacciner leurs enfants et donc à faire encore plus d'efforts pour que non seulement la poliomyélite soit éradiquée, mais que tous les enfants soient protégés contre les maladies de l'enfance. Zava-dehibe arak'izany ny fanaovam-baksiny ho fanefitry ny aretina mpahazo ny ankizy ka anisan'izany ny ady amin'ny poliomyélite. Ny zaza latsaky ny 5 taona tsy vita vaksiny rahateo matetika no tena andairana izay poliomyélite izay. Mariana fa ho antsika eto Madagasikara dia maimaim-poana tsy andoavam-bola ny fanaovana vaksiny. Efa maro ihany koa ireo centre ami de la vaccination napetraka niaraka tamin'ny OMS manerana an'ireo toeram-pitsaboana sy hôpitaly samihafa toy ny any Ambohimiandry, Tsaralalàna, Toliara, Fort Dauphin sy ny maro hafa mba hahafahan'ny malagasy rehetra tsy ankanavaka mitondra ny zanany atao vaksiny.
Nivoka Njoan ni didin fitsarana avy momba lalampanorenana makasika ny fantsina ny fehezandalana famaizana. Ampiarina eto Madagasikara araka izany ny famosirana ireo lehilahy manolana zaza tsy ampy taona ka ny castration chirurgicale no ampiasaina amin'izany. Ny famosirana amin'ny alalan'ny fampiasana fanafody dia mila averina isaky ny telo na enim-bolana. Raha vita izany ny zazan'ilay olona ka mivoaka izy eny am-ponja ka raha io ny ampiasaintsika dia mety rehefa tonga eny anivon'ny fiarahamonina izy sao sanatria mamerikeoka. Izay zavatra izay nefa ny zavatra hoe tena hoe anisany nandraisana an'ity lalànaity noho izany satria hita hoe ny tanjon'ny mpanao lalàna izany dia hoe tsisy intsony famerena keloka rehefa miverina any fiarahamonina ireny olona ireny raha mahavita ny saziny tsisy intsony izany izay zavatra izay. Manomboka amin'ny fotoana mampanan-kery ity didy ity no mihatra io lalàna io ary ireo voatsara sy voamarina fa meloka no ampiarana izany. Raha araka ny lalàna tsy ampiasaina ty eloka famosirana ity izany rehefa tena didy raikitra, izany hoe tsy misy fampakarana na fandravana na misy zavatra azon'ilay voapanga na ilay voasazy atao tsony izany eo anatrehan'ny fitsarana izay vao ampiarina amin'n'ity famosirana ity. Satria araka ny lazaiko teo zavatra definitif izy ity fa tsy hoe indrema hoe atao dia mety afaka miverina fa hoentin'ilay olona mandramaty izany izay hoe efa tsy miteraka tsony izy tsy afaka manana misy an'izay hoe findiavana andeha hanao firaisana ranofo izay dia izay zavatra izany mahatonga an'ilay izy hoe tsy maintsy ajaina izay eny amin'ny fitsarana izay. Nolava fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana kosa ny 5/5 ary tokony asorina ao anaty lalàna. 5/5 amin'ilay lalàna mikasika ty famosirana sy famosirana ny olona nanao fanolanana ity no tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana. Dia amin'ny maha tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana izy izay dia extirpena izany hoe tsoana tsy ho anatin'ilay lalàna ary tsy ho azo ho avoaka manan-kery. Dia inona io 5/5 io amin'ny 5/5 hoe ino fa raha voatratra ilay mpanolana dia azon'ny polisy judisiara taony mamoaka ny sariny aminareo mpanao gazety ohatra miserasera sala amin'ny Facebook, réseaux sociaux aby regny. Dia nefa araka ny 5/50 amin'ny lalàm-panorenana antsika andalana alohan'ny farany izay mivaky toy izao: heverina ho tsy manantsiny ny voapanga sy ny voaroaroa rehetra mandra-piseny didim-pitsarana raikitra manameloko azy. Eto izany nataontsika hoe tratram-bodiondra izay izy dia miviole manitsakitsaka zon'olombelona le fanehoana izy amin'ilay sarina tambazotra serasera ka araka io 5/50 andalana alohan'ny farana amin'ny lalàm-panorenana antsika io heverina mbola tsy manantsiana aloha izy ka noho izay dia ho ajaina izay zony izay izay mahatonga ny fitsarana avy momba lalàm-panorenana noho ny laza fa hoe tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana io 5/5 amin'ny lalàna io araka nazavain'ny madame Leo conseil teo. Ny fomba fiasan'ny kambogna amina CC rehefa manao contrôle tsy maintsy anatin'ny bloc de constitutionnalité ny constitution ny principe à valeur constitutionnelle ka noho izay ambara fa tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana io 5/5 amin'ilay lalàna mikasika ty fanolanana fanasaziana ny mpanolana toy ny castration zany hoe famosirana. Le faharoa 5/5 ihany koa amin'ny alinéa premier'io lalàna io nambaran'ny fitsarana avy momba lalàm-panorenana fa tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana ihany koa satria mba ho fanajanany principe de non rétroactivité de la loi. Tsy ahevina fa tanjona napetraky ny fanjakana ny amongorana ny fanolanana zaza tsy ampy taona tsy ampy anefa ny lalàna nisy teo aloha ka antony nametrahana izao sazy enjana izao.
famifanaraka amin'ny lalam-panorenana malagasy ihany koa ny lalàna hoentina manova ny fomba fanendrena ny PDS na ny filohan'ny delegasiona manokana raha ny fanapahana navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana omaly. Raha io fanovana nentina io dia tsy voatery ho mpiasa mpanjakana fa afaka olona ivelan'ny fitantanan-draharaham-panjakana no tendren'ny ministeran'ny atitany mitana ny andraikitry ny PDS ny fanitsiana izay natao moa anamorana ny fampandehanan-draharaha. Sasylvain, tatrany andidiny izay. Ara-dalàna ary tsy mivoana amin'ny lalam-panorenana malagasy ny fanitsinany andininy fa 30% ny lalàna 40-70 tsipika 20 raha araka ny fanapahan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana taorian'ny fangatahan-kevitra nataon'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny fanavaozan'io lalàna izay nolaniany antenimiera Rotonta Tapabolana Lasy ka mitondra ny anarana lalàna 40-20 tsipika 20 araka ny fanapahan'ny HCC. Ny votoatin'ny lalàna izay manambara fa mandra-pahavoafidiny lehibe ny mpanatanteraka vaovao eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna irosoana ny fametrahana ny delegasiona manokana. Io delegasiona io izay ahitana filoha na ilay hoe PDS ny filoha lefitra roa izay samy tendrena amin'ny alalan'ny didim-pitondrana raisin'ny ministeran'ny atitany. Ireo filoha lefitra roa dia tsy maintsy mpiasam-panjakana amperinasa eo anivon'ny vondrom-bahoaka hoy ny lalàna. Tsy manisy fepetra manokana kosa ny lalàna 40-20 tsipika 20-20 vaovao momba ny fanendrena PDS. Arak'izany, tsy voatery intsony ho mpiasam-panjakana no hitarika ny delegasiona manokana fa afaka olona ivelan'ny fitantanan-draharahan'ny tanàna sy ny vondrom-bahoaka paritra Tsinjara-Pahefana. Nandritry ny famelabelaran'ity lalàna vaovao ity tao amin'ny antenimiera-pirenena kosa no nanambara ny ministra tompony andraikitra fa tsy maintsy olona manana traikefa monina amin'ny kaomina voankasiky ny tranga manokana mamaly ny andrasan'ny vahoaka sy malala ny marary ny mponina sy ireo fomba no tendrena hitarika ny delegasiona amin'ny sanany asa mpanatanteraka. Ary koa satria tsy voaresaka anatin'ny lalàna 40-20 tsipika 20-20 izay nambara ny HCC fa mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny fifidianana mazava manarak'izay fa afaka mirotsaka ho kandida ho ben'ny tanàna ny filohan'ny delegasiona manokana. Fantatra kosa fa tsy maintsy mametra-pialana sy manendry ny solony mialohan'ny zotram-pifidianana. Ny fanitsinan'ny lalàna izay natao anamorana ny fampandehanan-draharaha sy ny fampandrosoana eo anivon'ny vondrom-bahoaka paritra Tsinjara-Pahefana rehefa misy ny fahabangana toerana ary isan'ny andrasana eto Antananarivo ity lalàna ity ny kaominy izay miandry ny PDS hatramin'ny fotoana nahavoatendry ny ben'ny tanàna teo aloha anay Andriatsitohaina ho minisitry ny Fitsinjara-Pahefana sy ny fananantany. Dingana manaraka aorian'izao fanapahan'ny HCC izao ny fampananan-kery ny lalàna 40-20 tsipika 20-20. Famifanaraka tanteraka amin'ny drafitr'asa sy ny fikambanambe iraisam-pirenena ny fametrahan'ny fitondram-panjakana malagasy ho laharam-pahamehana ny vahoaka anatin'ny politika ankapobeny fanjakana hoe ny mpandrindra amin'ny maharitra eo anivon'ny firenena mikambana androany maneho ny fahavononana manoloan'izany ny fianakaviambe iraisam-pirenena ny anohanana ny Madagasikara ara-teknika sy ara-bola anisan'ny zava-dehibe ihany koa fanampin'izay ny tondran'izy ireo tanitsorika amin'ny fifitianana roa avy eto Madagasikara tanjona ny ampilamina trandy ny tontolo ny fifidianana eto amintsika hoy ny prime ministra lehibe ny governemanta. Fanadiadiny Androniana Martina eo amin'ny sarinjara Arandriantsoa. Mahavelom-bolo ary tantaratra ny finiavan'ny fitondram-panjakana nitondra fampandrosoana manoloana ny fametrahana ho laharam-pahamehana ny vahoaka ao aminy hoy Issa Sanogo solotena maharitra ny firenena mikambana eto Madagasikara androany taorian ny dinika stratejika ny arahan'ny fikambanambe iraisam-pirenena tamin'ny governemanta malagasy tetsy amin'ny lapany Mahazoarivo. Vona tanteraka ny fikambanambe iraisam-pirenena ny anoana ny Madagasikara arak'izany anatin'ny fahatanterana ny politika kabe ny fanjakana izay ahitana teboka telo lehibe dia ny fijerena ny maha-olona ny fampiroboroboana ny famokarana ary ny ady amin'ny kolikoly. L'avantage de cette réunion a été vraiment d'avoir un dialogue. Tombony tamin'ity fivoriana androany ity ny nafahanay nijery sy namantatra tsara ny laharam-pahamehan'ny fanjakana malagasy nahafahanay ny fanakalo hevitra ary indrindra nahafahan'ny fikambanambe iraisam-pirenena nijery ihany koa hoe ahoana no hahafahana manampy amin'ny fanatanterahana izany. Ary eto izay dia manome toky fa anohy ny fifampidinihana amin'ireo ministra isan'ny tokony ijery ny fanampiana ilain'izy ireo anohizana ny ezaky ny fitondram-panjakana. Ny zavatra hitatra eto dia tena mifandray tanteraka amin'ny paikady apetraka ny fikambanambe iraisam-pirenena ny fifanaraham-piara-miasa amin'ny fanjakana malagasy izay mametraka ho laharam-pahamehana ny maha-olona.
des priorités du gouvernement. Anatiny fanomanana fividianana roa lehibe ihany koa i Madagasikara amin'izao fotoana dia ny fividianana sombavam-bahoaka sy ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina. Ny fikambanambe iraisam-pirenena izay nanamafy androany fa hanome tantsoroka ny fanjakana malagasy hatrany ahafahana manatontosa antsaka ny sy andavany ny fividianana. Zavatra fantatsika fa ny fividianana dia zareo ihany koa anisan'ny mitondra tantsoroka amin'izany fividianana zany a, na fidianan'ny finoan'ny repoblika ohatra tampandasa sy zay ampatriky zay ampendeny zay fidianana zay zay rehetra zay a natao mba ahafahana mifanakalo hevitra amin'ny tsarana trany ny fandraisana misy eo amin'ny fikambanambe raisam-pirenena sy Madagasikara. Fantatrareo fa misy ny basket fond zay efa napetraka anzareo a anampiana siny amin'ny fikarakarana zay a dia mbola anampiko zareo mba isiny tontolo ataoko hoe milamina amin'izay firosoantsika amin'ny fidianana na ny osombavom-boaka zay na ny bentana. Mbola itoetrany ny fampidiniana irahany fikambanambe iraisam-pirenena sy ny governemanta malagasy ary iroso amin'ny antsipirian'ny asa ho tanterahana amin'izay zany raha ny fanazavana ihany. Fanyona manokana tamin'ny masovon'ny Madagasikara ao Frantsa Rizara Johnson ny filohan'ny antenimerandoholona ny jenerara valomanana Richard nandritra ny fandalovany tao Paris ny alarobilasa teo noresahana izy ireo tamin'izany ny fanatsarana ny diplomasia parlementaire eo anivon'ny antenimerandoholona frantsay sy malagasy indrindra fa makasika ny assise de la coopération décentralisée izay ho tanterahana eto Madagasikara amin'ity taona 2020 ity mba hanamafisana ny traikefa sy fanatsarana fiara miasa eo amin'ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana noho ny firenena roa tonta noresahana sy ny fanakalovana hevitra ihany koa momba ny fikarakarana sy fiahiana amin'ny ankapobeny ireo diaspora monina en France. Mariana fa ny filohan'ny antenimelan-dolona dia isan'ireo manamboninahitra malagasy nianatra imbetsaka tao Frantsa ka mahalala tsara ny fiarahamonina any toerana satria nandranto fianarana tao amin'ny école des officiers de la gendarmerie nationale tao Melun, tao amin'ny école d'état major des maisons Alfort, tao amin'ny école de guerre tao amin'ny institut des hautes études de la défense nationale tao Paris. Mariana fa avy namonjy ny fifirimbe an'ireo filohan'ny antenimelan-dolona avy aty amin'ny ilabola tany atsimo tany Raba Maroka ny filohan'ny antenimelan-dolona izao nandalo fotoana fohy tao Paris izao ary efa tafaverina soamatsara eto an-tanindrazana omaly ny tenany sy ireo delegasiona niaraka taminy. Faraka nefa natsidika ihany koa tanatin'ny lohatenim-baovao teo dia tsy miova ny saran'ny visa ho an'ny fivahinianana eto Madagasikara ho an'ity taona 2020 ity raha ny fampahafantarana avy eo anivon'ny ministeran'ny fizahantany sy ny asa tanana mbola tafiditra amin'ny paikady ahafahana misarika mpizahantany ho avy eto Madagasikara ihany moa no antony izao fanapaha-kevitra izao. Fandresena miray tatra ny andindiny izay. Tsy misy fiovana fa mijanona tsy mila mandosarany visa intsony ireo vahiny hijanona latsaka ny 18 andro eto Madagasikara ho an'ity taona 2020 ity. Tsy maintsy manefa ny sarany fikarakarana ny totataratasy 10 euro na 10 dolara kosa nefa izy ireo. Ho an'ireo vahiny hijanona 16 andro hatramin'ny 30 andro 5-30 euro na 7-30 dolara ny sarany visa alohan'ireo hivahiny eto Madagasikara. Raha toa ka mihoatra ny iray volana izany hoe raiky amby 30 andro hatramin'ny 60 andro 40 euro na 5-40 dolara kosa ny sarany visa fidirana eto Madagasikara ho an'ity taona 2020 ity. Anisan'ny paikadina ombina ahafahana nampiakatra ny antotanisa tamin'ny fahatongavan'ireo mpizahantany teto Madagasikara ny fanovanany sarany visa niditra teto Madagasikara ireo. Tamin'ny taondasa fotsiny ohatra efa mahery ny 7-70 isanjato ny fitombon'ireo mpizahantany avy any ivelany tonga teto Madagasikara. Efa nahatratra 5,875,000 mantsy ireo mpizahantany tonga teto ny taona 2020. Mbola tanjona napetraka amin'ny ministera ny anatrarana mpizahantany iray tapitrisa ho an'ny taona 2020 ka anisan'ny antony tsy nanovanany sarany visa. Ankoatra ny fitazomana ny sarany visa miditra eto Madagasikara, marobe ireo paikady amin'ny ministera toy ny fampitombona ny tolotra ara-pizahantany eto Madagasikara, ny fanatsarana ny fotodrafitrasa sy ny fahaiza-manao ny mpisehatra rehetra amin'ny tontolon'ny fizahantany ahafahana misatrika mpizahantany ho avy eto Madagasikara.
Mbola vao makasika izay tontolo ny fizahantany izay any dia ny tombo avo telo eny ireo mpizahantany avy any Eropa atsinanana tonga teto Madagasikara tamin'ny taondasa raha hoarina tamin'ny taona 1920 amin'ity taona ity dia hotohizana ny ezaka ary roso amin'ny fisokafana tsena vaovao indianina ny Madagasikara hoe ministry ny fizahantany sy ny asa tanana fanajadiny fandresena miray sy asina raha fanjanaratra Enina arivo monja ireo mpizahantany avy any Eropa tsinanana tonga teto Madagasikara ny taona 1920. Raha ny antontanisa tamin'ny taondasa 1920 kosa, efa natratra 2 alina teo ireo mpizahantany avy any Eropa tsinanana tonga teto Madagasikara, izany hoe nahitana fiakarana avo telo eny. Tsy janona treo fa mbola itony ny ezaka ny fampitombona anisan'ny mpizahantany hoy ny ministra Joel Randriamandranto. Tsika ny tanjontsika tamin'ny etoana dia hoe anokatra tsena vaovao ary iny resaka Eropa tsinanana iny anisan'ny tsena izay anisan'ny sakafontsika ary nahazo vokany tsara tsika nataontsika izany tamin'iny Eropa tsinanana iny dia efa nahazoantsika vokany ary izay mahatonga antsika mbola manohy ny hetsika ary manamafy ny hetsika izay atao amin'iny Eropa tsinanana iny. Mbola latsaka ny 100% kosa anisan'ireo mpizahantany indianina tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana amin'ity taona ity tanjona vaovao apetraka amin'ny ministera ny fitrandrahana ny tsena indianina. Taona ity tsika dia anokatra tsena vaovao hafa. Ny tsena efa mazatra antsika iny efa any fontsika tany Italia izao tsika tsy ela andeha ho any Berlin izao tsika Allemagne atoato dia mbola atodoly ireny efa mazatra antsika ireny fa hisokatra indray tsika amin'ny tsena indianina ary eo indray dia misy hetsika marobe ho atao ary anatentsika fa ao anatin'izany sakafana tsena vaovao izany dia hitombo ny isan'ny mpizahantany ho avy eto Madagasikara. Efa nisan'ny fiaraha-miasa tamin'ny mpamokatra horonan-tsary indianina anisan'ny nampiseho ny akanton'ny Madagasikara ny faran'ny taona 1920 teo ka handrandraina hisarika ireo mpizahantany indianina ho avy eto. Mikasika kosa ny vaovao ny fandrafetana ny lisitry ny mpividy dia olana niraisan'ireo distrika telo nanaova mpanao gazetinay fanajadiana ny tsy fampiny fanentanana avy amin'ireo fiarahamonim-pirenena ho an'ny olom-pirenena tamin'ny fanavaozana ny lisitry ny mpividy tamin'ity taona ity hoy ireo filohan'ny voamiera-pifidianana eny anivon'ny distrika na izany aza dia ny tombo ho 70 sy 75 alina ny mpividy vaovao ho any ao Atsimondrano 70 sy 70 kosa izany ho anantana anarivo voalohany raha toka 70 sy 70 ny isan'ireo noesorina ho anatananarivo fahatelo indray dia misy 70 sy 50 sy 50 ny fitombon'ireo ny soratra anarana vaovao ary 8 sy 50 ireo nalana atao amin'ny lisitra ho voajany fepotoana fandrafetana ny lisim-pifidianana avaozina isan-taona na ny ralina 70 sy 70 ireo voamiara-pifidianana eny anivon'ny distrika seno ranirilanto. Roa andro mialoha ny famaranana vonjimaika ny lisitry ny mpifidy vao nisy fanentanana nataon'ireo fiarahamonim-pirenena teny amin'ny vokotany ho amin'ny fisoratana anarana amin'ireto izy mpifidianana. Vokany, afangaron'ny olona ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy fanao isaky ny 10 taona sy ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy fanao 100 taona na ny ralina ka ny salasala ny anoratra anarana izy ireny. Vokany teny amin'ny vokotany indray no jerevana dia misy izany ny somary hoe malaindaina ny olom-pirenena kanefa tao anatin'izay dia niezaka ny CNFP nandefa nanao tantsoroka nanampianay nidina hifotony dia tao anatin'izay izany dia hita hoe nivany olana satria voentana ny olona dia nanantona ny fokontany ihany. Ho any voamiera-pifidianana ao amin'ny distrika an'Atsimondrano kosa ny aratsin'ny lalana mampitoy ny distrika sy ny kommuna Ampahitro sy Tsiafany olana novahana. Karne izany amin'izao dia efa presque tonga ao anivoan'ny distrika daholo ankoatran'ireo fokontany izay tena hoe miseda lalana ratsy ireo sisa no endrasana amin'izao fotoana izao. Ny antso fiaraha-miasa noho izany ireo voamiera-pifidianana ny anivon'ny distrika mba hanamafy ny fanabeazana ny olom-pirenena ireo fiarahamonim-pirenena eto amintsika. Tena anivon'ny fokontany. Tsy ampy le fanentanana ataon'le mpanabe olom-pirenena dia manentana an'ireo société civile zany mba hanabean'le olom-pirenena mba hiditra ao anaty lista indrindraindrindra aoariana amin'ny volana avrilio dia tokony ifiamena fokontany zany ny lista dia tokony zareo hanao antsoavy faran'izay atao hoe mihoatra noho ny tsara dia anentana an'le olom-pirenena zareo tonga ny fokontany hanamarina ny momba ny zareo ao anaty lista.
lafim-baovao hafa kosa dia mbola maro tokantrano miaina ao anatin'ny rano ao anatin'ny fokontany Ampangabe Anjanakon'ny folo ao Anosipatrana boriborintany faefatra fiakaran'ny rano vokatry ny rotsakorana nifanesy teo nisy androany ny fanadiovana ny tatitra teny any toerana mba hahafahan'ny rano mikoriana ka ampiaina ny rano any an-tokantrano ireo mponina fanadiadiany rato ramananjatovo sy setra randrianasy Eto amin'ny fokontany Ampangabe Anjanakon'ny folo eto Anosipatrana boriborintany faefatra, mbola toy izao ny rano ity na dia efa andro vitsy aza ny tsy nisian'ny rotsakorana. Mponina eto efa hatramin'izay Mamasoa, toy izao hatrany ny ainan'izy ireo rehefa misy ny rotsakorana mifanesy, mbola tsy ritra ny rano an-tokantranony vokatry ny oram-ben'ny sesy nandritry ny andro maromaro. Ohatran'io zao io ny tranoko io a, dia zao ny ety ivelany, ao an-trano ao mbola misy rano amin'izao. Dia gorodona kely plansa kely fotsiny nandehanana anaty trano ao dia mifandriana ampiakarina ambonin'ny boriky isataona dia zao foana izany ny ainanay amin'ity toerany ity ao an-trany anatinatiny rehetrarehetra any dia ohatr'izay daholo ny miroboka amin'io rano fotsiny izay tonga dia miroboka satria tsy maintsy mandeha mivoaka mitady vola kely ny ividianana ny hanina tsy maintsy mivoaka ny trano fa dia miomana mirobodrano raha vao miala avy eo mpandriana dia efa mirobodrano Fany be mihitsy zany na iny lalana sy ny tao an-trano. Ateny amin'ny kitso kely ny rano moa ny lalana tena mitapaka be amin'le kanala tsentsin'ilay fako sy le hoe tsikafina izany. Dia eo no tena mampijaly anay aty ambany tanàna. Tsy afaka mijanona ao an-trano fa ny ankizy ny atao eny ambony fandriana dia ianao tsy maintsy mitady ny velomana isanany. Ie, izay koa mantsy zao fa te asahirana amin'ilay fivelomana. Ny tsikafina sy ny fako manentsina ny tatatra no isan'ny antony mahatonga ny fiakaran-drano. Nanao antsoavo amin'ny anadiovana ny tatatra ireo mponina ny fikambanana TMS no tonga namaly azy ireo tamin'izany ary nanadio ireo lakandrany rehetra teto amin'ny fokontany Ampangabe Anjanakon'ny folo eto Anosipatrana ity toerana izay diovina ity dia mahakasika fokontany maro anisan'izany Anosipatrana dia noho ny fitarainan'ireo mpikambana sy ataoko hoe mpiara-monina ety toerana moa izany dia nirodim-be izahay miaraka amin'ny mpikambana marobe ety toerana manao asa fanadiovana satria hitantsika moa fa amin'ny fotoana ny vaninandro ny orana ohatra izao a dia mikaikaika ny olona satria miakatra any an-trano ny rano ny mahatonga izany nefa indraindray na dia eo aza dia niresaka loto dia niresaka fa tsikafina moa izay hitantsika fa rehefa avy ny orana dia marobe ny tsikafina eo ihany koa ny loto dia miezaka manadio an'ilay lakandrano izany izay a mba andehanan'ilay rano a mba tsy hisiany izay fiakaran'ny rano sy mba hampihenany rano any amin'ny tokantrano tsirairay avy izay fanohizana ny asa sosialy efa nataon'ny fikambanana no natao teto hoy ny filohan'ny TMS ary mbola hotohizana atao anatin'ny boriborintany faefatra izany hoy hatrany ny fanazavana Fa efa afaka ampiasain'ny vahoaka ny lalana vaovao mampitohy ny kommuna Deroka sy Vato ary Talatamaty vita ihany koa ny lalana Faralaza vita toy izany ihany koa ny trano andraisana ny CSD2 vaovao ao Talatamaty omaly moa no natolotry ny mpiara-miombin'antoka ireo fotrafitrasa ireo fanadiadiana Tsy vita ny mampifandray ny kommuna Deroka sy Talatamaty ary Ambohidratrimo ihany ity lalana Rarivato vao vita ity fa tena avokavoka ampandrosony toekaren'ny mponina manodidina ihany koa hoy ny ben'ny tanàna lalana izay fampiasan'ny mpandeha tongotra saingy azo andehanan'ny fiara ihany koa manomboka izao Kommuna efatra no misitsaka an'izao fotodrafitrasa mitsangana eto izao dia ny fahavitan'ny lalana eto amin'ny elanelan'ny Talatamaty sy Deroka satria dia nany mponin'ny Vato ary dia mampiasa n'ity lalana ity a ny kommuna Deroka ny mponina ao amin'ny kommuna Talatamaty izay mampifandray amin'ny distrika Ambohidratrimo isan'ny avokavoka tokoa mampandroso ny toekarena izany ary manana faingana ny fotoana lany satria miodina ny fokon'olona mampiasa ny lalana rehefa miakatra ny rano dia manena ny fotoana izany a atongavana amin'ny toeram-piasana satria dia toeram-piasana daholo ny manodidina an'izao toerana izao a ny mpiasan'ny zone France ny tena mampiasa an'ity lalana fave a mirehitra 1 km vao vita ity tafatsangana eto ihany koa ny trano andraisana ny CSB2 vaovao eto Talatamaty izay afaka hamaly ny fitombony nisan'ny mponina eto an-toerana CSB2 ity moa izany iarantsika mahita izao fa misy efitra fito a miaraka amin'ny fitaovana misy fandriana misy ny farmasia izany hoe fa
toeram-pitsaboana manara-piritsy ary amin'izao fotoana izao moa iarahantsika mahita fa efa vonona ny toerana izay nirasana ny agrément avy any amin'ny ministera. Isan'ny tanjona anankiray aloha hoe resaka fahasalamana eto amin'ny kominy Talatamanitra satria mimponina amin'izao fotoana izao a efa manodidina ny 60,000 eo amin'izao ny mponina eto amin'ny kominy Talatamanitra raha vinavina natao. Mbola tsy misy herinaratra moa ny atao amin'ity trano andraisana ny CSP2 vaovao ity fa napetraka ny fangatahana raha fanazavandro tompon'andraikitra. Ankoatr'izay dia lalana iray hafa ho faralaza ihany koa no vita ka mpiara-miombonantoka iray no nahazoana ireo fotrafitrasa rehetra ireo izay natolotra ho an'ny kommuna izay voakasika izany omaly. Fa toerana ho mpirakitra ra misa 50 sy 70 no ifaninana amin'ity taona ity ary 50 kosa ho andreo mpianatra fitsara raha ny fampafantarana izay nataony talen'ny sekoly ambony manofana ho mpitsara sy mpirakitra ra ENMG. Rotsy Kristela Rakotomalala mitondra ny andinindinin'izay. Tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny Alarobia Lasateo fa izy ny fifaninanana idirana ho mpianatra mpirakitra ra sy mpianatra fitsara amin'ity taona 2022 ity. Toerana 50 sy 70 no voatokana amin'izany ho an'ny mpirakitra ra ary 50 kosa ho an'ny mpitsara. Ratsaivina, nisy fifaninanana mpianatra mpirakitra ra tokony natao ny taona 2022 tsy tanteraka nefa izany. Noho izany, tsy mandoa vola sy manatitra tontantaratasy intsony ireo mpifaninana tamin'ny taona 2022 fa afaka miatrika fifaninanana avy hatrany raha vao mahazo ny taratasy fiantsoana. Mbola ampafantarina amin'ny fotoana manaraka ny data fifaninanana araka ny ambarany tale jeneralin'ny ENMG Ramarolay Aingon'ny Rainy Antony azo tamin'ny anjoadarobiteo. Manomboka eto kosa no anarahanao ireo vaovao avy any anivo ny faritra tsirairay misy ny mpanao gazety ny Viva. Io brasa manana no iaraka aminao anatin'ny fahafalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho manaraka indray ary mirary soma mahafinaritra ho an'ny isan-tokantrano. Veloma ary tompoko. Manoloana ny fandorana ny bronzandary teto amin'ny kommune ambanivohitr'Ankazo Mirehotra, distrika Mandoto ny Sabotsy teo, dia mahatsapa manana didy sy andraikitra ny ben'ny tanàna sy ny sefokontany ary ny ray aman-dreny eto amin'ny kommune. Vonona amin'ny fiara-miasa amin'ny zandary hatrany izy ireo hisiany fandriam-pahalemana eto amin'ny tanàna ary hanarina ny fahasimbana eto amin'ity bronzandary ity. Eto izay dia mitondra ny teny fisaorana tanteraka ho an'ny ekipa rehetra ny zandarmeria izay niara-nisa lahy taminay hatr'izay eto mahakasika ny fandriam-pahalemana. Ary tao anatin'ireny zavatra savovoly tao kazo mitrareny satria tena nampiseho fahendrena ireo gendarmerie ireo ary tena mbola deranay sy soranay tsapanay tanteraka fa de hoe anakaina za anakay tokoa nanao an'ireny zavatra ireny ka eto dia mitondra ny teny fonana tanteraka izahay ray aman-dreny rehetra manoloana an'ireny trangan-javatra ireny ary eto dia manome toky izahay ray aman-dreny rehetra fa tsy any roa tsy any telo intsony re ireny zavatra ireny izay hitarainanay aminao andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina manoloana an'izay indrindra ary tena manome toky izahay fa tena ho anarinay ho ahitsinay ary ho ampianarinay ireo zanaka rehetrarehetra ireo ho fandimby any amin'ny taranaka mifandimby makany ka tsy hisy intsony zany zavatra tahaka ireny eto anivon'ity kommuna izay misy anay ity. Ary eto ihany koa izay dia mbola manamafy fa vonona ny iaraiasa trany amin'ny mpitandro filamina dia ny gendarmerie atao kazo mirehotra vonona izay tompoko voalohany indrindra ny anarina io birao izay misomban'ireo zanaka ireo arak'izay zavatra azonay atao rehetra ny anarenanay azy ary eo ihany koa izay dia mbola vonona hatrany ny iaraiasa sy anamafy izany fiara-miasa eo anivon'ny gendarmeria manoloana ny resaka fandriam-pahalemana satria tena ilainay vahoaka tanteraka izany. 50 mahery hatreto ireo voaroroy amin'ity raharaha ity izay atolotra ny fampanoavana rampitso mitohy hatrany ny fanadiadiana ataony ny mpitandro ny filamina. Manao toy ivakana ny fanomezana tosika avy amin'ireo mpiara-miombinantoka ho fanamevanana ny vesatra mianjady amin'ireo trapoiny vokatry ny fiakaran'ny rano. Ny fikambanan'ireo sinoa miasa sy monina eto andrenivohitry ny faritra Tsinanana miaraka amin'ny Institut Confucius au Barikadine no tonga nanatitra ny anjara brikiny ny andron'ny talata 20 febroary lasa teo. Vary taona, menaka 200 litatra, siramamy 100 kilao ary voamaina 5 kitapo no natolotra tao amin'ny lapan'ny faritra nandritra ny izany izay noraisin'ny governoran'ny faritra Rafito Saint Richard Theodore. Manaka ny any zany antsika dia mankasitraka ny association an'ireo sinoa
monna sy mipetraka eto Toamasina miaraka amin'ny institut ny Confucius ihany koa satria dia tonga zareo mampiara-monina amintsika eto Toamasina nitondra izay voatsirambin'ny tanany hanampiana ny vahoaka eto Toamasina ka izany fifanomezan-tanana izany izany fifanohanana amin'ny fotoana sarotra ohatran'izao izany no magnamarika ny firaisankinantsika eto Toamasina ka izany no isaorantsika ary mbola magnentana ireo tsara sitrapo satria tegna mila fanohanana ireo olona izay voatery ny alan'ny tragnony noho ny rano niakatra ohatran'izany koa ilay nambarako teo hoe mila fifanomezan-tanana amintsika jiaby ny fanokafana an'iregny tatatra mba ahafahan'ny rano mandeha araka ny tokony ho izy. Ny vivre contre travail na asa takalo sakafo no anisan'ny ezaka ataon'ny fiadidinan'ny faritra Atsinanana ho fanarenana sy ho fanamaivanana ny hoetimanana amin'ny andavanandro ny ireo traboiny amin'izao fotoana izao ka ny adidy vita amin'ny alalan'ny fangadiana ny lakandrano ary ny sakafo azo. Ny ezaka mifanampy ary mifanometanana manao asa tanana maro ireo vahoaka eny anivon'ny fokontany ampandehanana ireo rano miandrina amin'ireo toerana iva. Fokontany maro no efa manatanteraka ny asa tanana maro fangajiana kanaly eto an-tapitanana ny Toamasina ary miara-mifanometanana amin'izy ireo ny direction teknika eto anivon'ny kommune andrenivohitr'i Toamasina sy ny corps de protection civile. Mitony asa na andro na alina ary vahoaka maromaro no nirotsaka an-tsehatra izay mifanampy mba hampiritraingana ireo rano miandrona. Manoloana ny dibo-drano izay mbola mameno ny tanànan'i Toamasina dia misy ny vivre contre travail izay omena ireo tanora mandray andraikitra eny anivon'ny fokontany toy ity natao teto Mora feno ity. Amin'izao fotoana izao izany ny ezaka namaky kanala ny fokon'olona nanao asa tanana maro izay isaorana ny président fokontany sy ny komity ary ny vahoaka eto. Ny izay moa ny ankasitrahanantsika eto Toamasina fa maro ireo manao asa tanana maro fa eo anatrehan'izany nefa dia misy ireo malala tanana opérateur ekonomika izay tsy nandray anjara ao anatin'ilay asa sandry fa kosa nitondra anjara briky tamin'ny alalana ny fanomezana vary. Dia io vary io izany atolotra ny fokon'olona ho zarainjareo arak'izay fomba izarany azy eo. De raika amby efapolo ny isany miasa teto nanomboka tao anatin'izay andro vitsivitsy izay izareo 41 ireo izany mahazo vary 2 kilo isan'olona. Dia manentana trano izany ny firaisankinantsika izay afaka miasa mampiasa angady dia mampiasa ny fanjakana moa amin'ny alalan'ny BNGRC izay natonga motopompy ihany koa tsika amin'izao fotoana izao. Ny isan'ny motopompy miasa eto amintsika amin'izao fotoana izao 5 izay avy amin'ny fitondram-panjakana isaorana ny filoham-pirenena sy ny DG-n'ny BNGRC ary manao tsika satria maigna ny andro izao dia manararoatra manala n'ilay rano izay tsy afaka fa ny tena ataontsika izany amin'izao fotoana izao dia miezaka mifanometanana amin'izay ivoan'ny rano izay. Ny eo koa ireo malala tanana araka nylazaiko a dia irariana mba anampy ny vahoaka isaky ny kartie izay misy azy. Ny firaisankina tokoa no hery ary zava-dehibe ny fifanampiana amin'ny samy mpiray tanàna tahaka izao mba hialana amin'ny dibo-drano eny anivon'ny fokontany. De mbô ny lalany ity zany tokony mba vita miangana mafanajakana amin'izay tompony manao lalany ity aka mana fitaregna mba tokony tafiakary koa zany fiandriko voka raha ny ambany ity zany tegna mampalelo fa tsy tonga akany zay. Mampikolay sy mampiteny ny moana ankehitriny ny ratsy ny lalana mampitoy ny Moramanga sy Anosibeanala fa indrindra amin'ny fotoanany orana na herikerika manivo fotsiny ary efatrandro eo no anaovan'ny fiarabe izay ihany fiara afaka amin'ny lalana Ratoka Oravaly kosa no hamaky vakiny ny moto tsy mataho-dalana ity lalana mirefy iraika amin'ny 70 kilometra ity rehefa tonga io vanim-potoana voalaza io. Raha ny fanazavana dia hina ny atapaka tanteraka ity lalana ity raha mitohy ny rotsakorana aty an-toerana ary efa misy ary ireo teboka vitsivitsy efa miotsaka toy ity eto amin'ny teboka kilometrika fa 50 sy ny eny amin'ny 70. Aha, dia tena entana na ety fa dia zao zava misy ety jalona vahoaka aty Anosibeanala. Fahaizako sao aloha dia manan-tenan' Andriamatoa Voaloha fa teny efa nataony ny hoe tsy maintsy atao ity lalana ity tsy vita nefa izany tamin'ny mandany teo a fa zay tsy mangotsiny satria fampandrosoana tsy vita indray mandeha. Roa alina sy iray etsy ariary no saran-dalana ho an'ny taxi motora toka manodidina ny 3 alina ariary kosa ny saran-dalana ho an'ny fiarabe. Ity farany izay matetika tsy mitondra olona intsony noho ny fitsinjovana ny ain'ny mpandeha amin'ny lalan-dratsy
izay ahena hiteraka lozam-pifamoivoizana. Raha mikasika ny kamion a dia tsy tokony hitateran'olona, nefa noho ny zava-misy noho ny aratsy lalana dia hitaterana olona izany kamion zany. Eo zany a dia efa tsy mipetraka tsara ny resaka fitsipika fifamoivoizana. Mikasika ny taxi moto, raha ny taxi moto koa dia efa tsy ara-dalana koa nefa izany raha aty amin'ny distrika ny Sibelary, kanefany tsy afa manoatra ny vahoaka fa inona moa ny hitaterana olona fa dia io ny zava-misy. Manoloanareo rehetra ireo dia tsy mitazapotsy ny fitondram-panjakana tarihany filo Andry Rajoelina fa efa misy ny tetikasa entina hanamboarana ity lalana ity raha ny fanazavana. Tafiditra ao anatin'ny politika ankapobeny ny fanjakana izay vao nampahafantarina ny solombavam-bahoaka farany teo mantsy ny fanamboarana ity lalana ity hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao Anosibeanala. Eo ihany koa nefa ny ny firaisandraikitra ny fitondram-panjakana izay isaona fitondram-panjakana izay tarihany Andriamatoa filo Andry Rajoelina sy ny premier ministra Tsai Kristian izay tamin'ny fafafantarana ny PGE na programme général de l'état izay feona tamin'ny solombavam-bahoaka fa ho atao ty lalana tia manomboka amin'ny volana jona. Efa nisy ihany koa na izanajany ny fampiresana tamin'ny ministre ny travaux publics amin'izao fotoana izao izay azo lazaina fa zanaky faritra ohatra mangoro a dia nanamafy izy fa ho amboarina ny lalana mampitohy ny Moramanga sy Anosibeanala manomboka amin'ny volana jona izao. Hitondra fivoarana lehibe ho an'ny distrika ny Anosibeanala ny fahavitany ity lalana mampitohy ny Moramanga sy Anosibeanala ity fa etsy an-dany ny fampidirana vola ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ireo tamberim-bidy amin'ny fitrandrana samihafa. Anosibeanala izay fantatra amin'ny fananany arena gebon'ny tany maro sy atiala voajanahary ary toeram-pizahan-tany midadasika.